ho amin'ireo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mirabantsika rehetra ry havana nahatratra indray ity alahady voalohany amin'ity volana Mey ity, zay hitary ny Tompo antsika amin'ny alalan'ny fiangonana ka ilazany hoe ankatoavy ny fitarihan'ny fanahy masina. Ny fanompam-pivavahana atretsika amin'ity anio ity, andraisantsika anjara amin'ity anio ity, dia manaraka ny liturjia Evangelium endriny voalohany. Andeha ary sika anomana ny fontsika ka hiomana hiaraka hideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Exodosy 5:12, ny andininy 2:10 ka hatramin'ny andininy 3:10. Exodosy 5:12, ny andininy 2:10 ka hatramin'ny andininy 3:10. Iombona isika ka hideran'Andriamanitra rahay hoe: Jehova o, iza moa ny tahaka anao amin'izay Andriamanitra? Iza moa ny tahaka anao izay ankalazaina amin'ny fahamasinana, deraina amin'ny fahatahorana, mpanao fahagagana, na intsitrao ny tananao ankavanana dia mitelina ireo ny tany. Tarihinao amin'ny famindramponao ny firenena izay navotanao ka entinao amin'ny herinao ho any amin'ny fonenanao masina izy. Amen. Hivavaka isika. Misaotranao zay ry Andriamanitra rainay io fa notombonao ka afaka manatonanao amin'ny mpifaliana. Iaino sy handray zay lazainao avy amin'ny alalan'ny teny fiainana zay atolotrao anay. Mangataka aminao ny mba hiasan'ny fanahy masina amin'ny isam-batan'olona zahay. Mandritra izao fanompom-pivavahana ataonay izao. Ho tsapanay eny Tompo, ho tsapanay eny, fa te hanao zava-baovao aminay mandrakariva ianao, mba hitombony ny herinay sy ny finoanay ka hanananay fahazotoana hiasa sy hanome voninahitra anao satria manatrika anay ianao.
anio tompo ankehitriny izao tareo zahay am'izay rehetra ataona eto ho fanomezam-boninahitra ny anaranao masina ka andraisanay fitahena avy aminao ray sy zanaka ary fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ry havana, ho antsika vahoaka an'Andriamanitra izay vory amin'izao ankehitriny izao dia andre izao fanambarana ny sitrapon'Andriamanitra izao isika ary eo eritreretintsika tokoa izany fa izay ny tenin'ny Tompo ho rentsika sy ho fantatsika anio. Fa voasoratra hoe izao no ahafantarantsika fa mahalala an'Andriamanitra isika dia ny fitandremana ny didiny, izay manao hoe fantatro izy nefa tsy mitandrina ny didiny dia mpandainga ary ny marina tsy ao anatiny. Fa na iza mitandrina ny teniny dia tanteraka ao amin'ny marina tokoa ny fitiavana an'Andriamanitra. Izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalàn'i Jehova, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fonony rehetra. Amen. Rentsika teo ny sitrapon'Andriamanitra ry havana zay mampitodika atsika mba hitandrina ny didin'Andriamanitra satria vahoaka an'Andriamanitra isika. Tsaroana fa na dia niezaka azy sika dia misy ny tsy tanteraka ary misy ny fahalemena ka mampivily na mampierikeriky atsika. Ankehitriny dia anatona ny Tompo isika fa hoy ny soratra masina hoe raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoko sy marin'Andriamanitra ka mamela ny helontsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ivavaka ary isika. Ry Andriamanitra masina monina ao an-tampony lanitra, tsy misy na inona miafina aminao. Mibanjona na rehetra ny masonao ary mahita tokoa ny fonay. Mahafantatra tokoa ny toe-tsainay sy ny eritreritray. Koa mandroso eto aminao zahay ry Tompo. Mandroso eto aminao zahay, mahatsiaro ny otana ataonay, mahatsiaro ny tsifonoanay, mahatsiaro ny fiainonay ny didinao amin'ny pahazarana ka tsy notanterahanay. Ao ny vitanay tsy nahay tamin'izany, ao ny tsy tsaroanay akory, ary ao aza ireo adinonay tanteraka mihitsy. Mitodika aminao zahay Tompo. Mitodika aminao zahay amin'izao iantsonao ankatoavanay ny fanahy masina izao ka mibebaka aminao noho ny ratsy no eritreretin'ny saina, ny tonon'ny vava na nataon'ny tanana. Andriamanitra tsara manko ianao sady tianay zanakao ka mangataka indrindra aminao zahay mba hatsory aminay ny tananao, ampiarina anay amin'izany fahalemena sy tsy fahatanterahana zany, ampionina anay, anadio anay ary itahy anay. Am'ty anio ty mamindrafo aminay Tompo, fa vonina ny verina indray zahay matoa manatrika anao eto ka ankato ny sitraponao hanaiky izay hitarihiny teninao anay, mamela azy zay rehetra mety ho eloko nampisaraka anay taminao ka ataovy mahita sy tafahoana aminao zahay. Rainy ny famondram-ponay manko ianao, rainy ny famondram-po ho anay ianao, koa mamela ny helokay. Diovy zahay ho afa-pahotana ary avao zay ty anatinay ny fanahinay mba ho vonoka hanompo anao indray. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay. Amen.
ry fiangonana malala ho antsika izay nybebaka marina tokoa ka nanatona ny tompo ary vonina ana avao ny fanoloran-tenantsika hitandrina ny teniny anaraka izay andadiny antsika dia tiantsika izy ary vonina andray antsika satria ny fiakentsika ny fahotantsika dia aneony fa marina izy ka mamela ny elontsika ary manadio antsika eo amin'ny tsy fahamarinana rehetra noho izany indro raiso izao teny soa mahafaly omen'Andriamanitra anao izao noho ny famindrampony ka amelany ny eloko ao hoy ny tompo satria ninoanatra ianao ka naneritena teo anatrehako izaho efa niaino aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho efa niantso ny anaranao aho ay ianao izaho dia izaho no mamono ny fahatsonao ary tsy ho tsarovako ny fahotanao fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very amen voavela ny elokareo noho ny anaran'ny masina alleloia sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen ho antsika rehetra izay voavela eloko ao amin'i Jesosy Kristy tompo dia andeha iombona isika ka haneho ny finoantsika amin'ny alalan'ny fanikam-pinoana laharana voalohany dia ny fanikam-pinoana apôstôlika iombona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy isika hoe mino n'Andriamanitra raitsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an'i Jesosy Kristy sanany lahy tokana tompontsika izay nitorontoronina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjiny nijaly raha nanapaka Ponty Pilato nombona tamin'ny hazo fijaliana matika nalevina nidina tany amin'ny fiainany tsy hita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka eo kavanan'Andriamanitra raitsy toa avy any niaviany tsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho ny fiangonana masina manerana zao tontolo zao ny fiombonan'ny olona masina ny famelan-keloka ny fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen tonga ao amin'ny fotoana izay anolorana ny rakitra ary isika izao ny ira voalahatra fa 7:27 voalohany no tanterahantsika amin'izany ary atolontsika amin'ny fanolorana ny rakitra ary tompony arena ao
ankehitriny dia tonga eo amin'ny fotoanany 10 minitra ho an'ny sekoly lahady isika ka dia androso ny tompona anjara efa miomana ao amin'izany. Bonjour les petits, bonjour les grands. Le thème de ce mois de mai, Ankatuavi ni fitarin fanaimasen, que l'on pourrait traduire par revêtez-vous du Saint-Esprit, acceptez de marcher selon le Saint-Esprit. Ce partage sera divisé en 3 parties. Le Saint-Esprit, comment le recevoir, comment le faire développer en nous, et dans la dernière partie, l'histoire de Gédéon, un personnage tiré de notre péricope d'aujourd'hui, Gédéon, l'homme de foi. La Bible nous dit que le Saint-Esprit vit dans le corps du croyant à partir du moment où il ouvre son cœur à Jésus, c'est-à-dire ouvrir entièrement son cœur. Le Saint-Esprit, c'est le résultat de notre communion avec le Seigneur, c'est sa présence en nous. Il ne peut agir que lorsque nous sommes entiers devant le Seigneur, c'est-à-dire être sincères envers lui et envers nous-mêmes. Le Saint-Esprit, nous l'avons reçu lorsque nous avons été baptisés, dans Galates 3,27, au nom de Jésus. En effet, vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous vous êtes revêtus de Christ. C'est Dieu lui-même qui nous remplit du Saint-Esprit. Mais nous devons croître spirituellement. Nous avons la Bible par sa lecture et méditation quotidienne. Nous avons la prière, prier avec foi. Il faut une vie de prière constante. Par elle, nous nous accordons avec Dieu pour que sa volonté se fasse. C'est par la prière que nous expérimentons la plénitude du Saint-Esprit. La prière doit être un élément quotidien et permanent de notre vie. Prier, c'est donc écouter Dieu nous dire ce qu'il veut que nous fassions. Nous pouvons aussi chanter des louanges, chanter des cantiques. Et c'est ce Saint-Esprit en nous qui nous guide vers le plan que Dieu a pour nous. Sans la puissance du Saint-Esprit, nous ne pouvons servir le Seigneur. Mais si nous l'acceptons, le Saint-Esprit vient faire sa demeure en nous. Si nous marchons et sommes revêtus du Saint-Esprit, nous serions des vainqueurs, comme Gédéon, ce paysan que le Seigneur a choisi et qui vécut de choses extraordinaires. Dès sa rencontre avec l'ange de l'Éternel, il s'engagea. Il obéit à Dieu. C'était un homme de foi, un héros. Dieu l'a choisi, l'a appelé. Il écouta cet appel et le Seigneur s'est révélé à lui. Et avec cette force, cette puissance du Saint-Esprit, il mena la tribu d'Israël vers la victoire contre leur ennemi, les Madianites. Ce qu'il faudrait retenir pour aujourd'hui, Dieu veut que nous marchions avec lui et revêtus du Saint-Esprit, il nous a donné les moyens pour y arriver. La lecture et la méditation quotidienne de sa parole, par des louanges, mais surtout par la prière. La prière avec foi et persévérance. Prions. Merci Seigneur pour ces quelques minutes accordées à l'école du dimanche. Nous te remercions car tu nous as permis d'apprendre encore plus sur ta parole. Nous voulons te rendre grâce, Seigneur. Remplis-nous de ton Saint-Esprit et que chacun de nous puisse vivre ta puissance, Seigneur. Manifeste-la dans nos vies. C'est en ton saint nom que nous faisons cette prière. Amen. Ataontsika avetrany ny hira izay efa voalahatra mialohan'ny
isian'ny vavaka ataontsika any amin'ny isan-toerana any dia toizana amin'ny famakina ny soratra masina araka ny perikopa efitsekemo. Rehefa vita ny famakina ny soratra masina, tarihy ny zava-maneno isika anao ny hira voalahatra dia hiaino ny afatr'Andriamanitra amin'ny alalan'ny toriteny. Ho aminareo rehetra ne ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny tenin'Andriamanitra hotoriana amintsika amin'ity anio ity dia arak'izay hitantsika ao amin'ny Kolosianina toko 1 ny 5 ka hatramin'ny 7:11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany. Ary noho izany izay koa hatramin'ny andro nandrinisanay dia tsy mitsahatra ny mivavaka sy mangataka ho anareo mba ho fianona ny fahalalana tsara ny sitrapony ianareo amin'ny fahendrena sy ny fahazavantsaina rehetra avy amin'ny fanahy, mba handehananareo miendrika ny Tompo, anaovana ny sitrapony amin'ny zavatra rehetra, dia mahavokatra amin'ny asa tsara rehetra, sady mitombo amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra, ary ampatanjahina amin'ny hery rehetra, araka ny hery ny voninahiny ao amin'ny faharetana rehetra sy ny fandeferana amin'ny hafaliana, ka misaotra na ray izay nampahamendrika antsika hanana anjara amin'ny lovan'ny olona masiny eo amin'ny mazava, sady nahafaka antsika tamin'ny fanjakan'ny maizina ka namindra antsika ao amin'ny fanjakan'ny zanany malalany, izay hananantsika fanavotana dia ny famelana ny elontsika. Amen. Tamin'ny Paskary havana no nanambaran'ny fiangonana tamintsika tamin'izao tontolo izao, tamin'ny alalan'ny filazantsara fa
marina ny soratra masina tanteraka ao amin'i Jesosy Kristy zay rehetra nolazainy, ary ny finoana izany no ahazahoana famonjena. Ary zay no mampiavaka atsika ao amin'ny sokady zay efa misy antsika ankehitriny dia ny fanjakan'Andriamanitra. Tahaka zao iainantsika azy ankehitriny zao. Olom-boavonjy isika satria efa nino sy nanaiky fa Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy. Ary ankehitriny dia tohizany ndray zany taorinan'io ka nilazany hoe ianareo mantsy atsika, ianareo no vavolombelony zany. Fa marina tokoa izany. Ary aveo no nitenenin'i Jesosy Kristy tamintsika hoe manaraha ahy. Tamin'ny alalan'izany teniny zany no nahitantsika ny hoe amin'ny fomba ahoana dia ho aiza ary atraiza. Fa ny apôstôly Paoly ankehitriny no manohy an'izany amin'ny alalan'ity Kolosianina toko 1 ity 7-7 ka ilazany hoe mba ho fenonina ny fahalalana tsara ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fahendrena rehetra sy ny fahazavan-tsaina rehetra ao amin'ny fanahy na araka ny fanahy masina izany. Ankehitriny zao isika dia ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra miaraka amin'ny Jesosy Kristy, miaraka amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka sady tompony ny tompo. Ary jereo anie tena efa tanteraka sy miaina amin'izany anie isika zao ry havana. Efa tanteraka sy miaina amin'izany isika zao satria tsy ny elanela tany, tsy ny confinement no misakana antsika tsy iaona amin'i Jesosy Kristy, tsy iray feo na iombona fo amampanahy, fa tanteraka tsika arabaky teny zay lazain'ny apôstôly hoe mba ho saina iray sy vava iray no iarahanareo mankalaza n'Andriamanitra. Tanteraka eo amintsika ankehitriny lay teny hoe amin'ny apôstôly ao amin'ny Korintianina 2:4 hoe voageja manodidina nefa tsy tery. Tsy tsaroanao ve ry havana? Tsy tsaroantsika ve fa marina arabaky teny amintsika ankehitriny zay lazain'ny Romanina 5:7 hoe ary na inona am'izao zavatra hary rehetra zao dia tsy ahasaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra zay eo amin'ny Kristy Jesosy. Izany no fampatsiahivana mahafaly avy amin'ny fanahy masina ho antsika amin'ity alahady 7 manaraka ny Pasika ity, na ny alahady 1 amin'ny volana May, ka hitarihy ny fiangonana sy hampatsiahivana antsika hoe ankatoavy ny fanahy masina. Araka ny valazy eo amin'ny 2:12 ary dia olona efa ao anatin'ny lovan'ny olona masina isika, manana anjara eo amin'ny lovan'ny olona masina, eo amin'ny mazava isika satria efa ao amin'i Jesosy Kristy. Ary zay irin'ny tompo tsapantsika mandrakariva zay hoe ao amin'i Jesosy Kristy izay, fanavaozana antsika izay, hiala amin'ny fahefan'ny maizina mba ho amin'ny fanjakan'ny mazava dia ny fanjakan'i Jesosy Kristy. Le fahefan'ny maizina aseho eto dia ao amin'ilay tsy finoana. Ny tsy finoana manko dia miazona ny olona tsy ahatakarany ny maha izy ny famonjena zay nataon'Andriamanitra. Ary zay ny fahefan'ny maizina, miazona ny olona tsy ino an' Jesosy Kristy lay nanantanteraka ny famonjena, tsy hanaiky an' Jesosy Kristy ary tsy mahalala mihitsy, tsy hoe tsy mino sy tsy manaiky fotsiny fa tsy mahalala mihitsy. Ka raha mihiry isika hoe ry rain'ny fahazavana tsy milenty, avy zahay mitondra ny fisaorana, dia tena mahatsiaro tokoa fa eo anatin'ny mazava isika ka mirohotra miaraka isaotra an'Andriamanitra. Hoy ny soratra masina manamafy izany toerana nametrahan'i Jesosy Kristy ny mino azy izany, anavahany azy zany hoe fa maizina ianareo fahiny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa ankehitriny, mandehana tahaka ny zanaky ny mazava, fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana sy ny fahamarinana ary ny fahitsiana. Efesianina 5:5.
hotsarotsika mandrakary variavana fa zanaky ny mazava isika ary manaraka an'ilay fahazavana zao tontolo zao. Noho izany tsy mitoetra tsony ao amin'ny toeran'ny maizina na ny fahefan'ny haizina ka tsy mahalala intsony ny fiainam-baovao sy ny lalakombana, fa tena efa natsoiny Jesosy Kristy hiala am'izany. Zao mantsy mbola misy ny olona ataontsika hoe ao anatin'ny somampisamby. Somampisamby zany a lay toerana sady tsy maizina loatra tsony nefa koa tsy mbola mazava. Zay ny somampisamby ary tsy hafa ireo fa toy ny hoe olona tsy resy lahatra, tsy mino kanefa mba makany am-piangonana ihany koa, mba miaraka mpivavaka ihany koa, tao ohatra ny kristianina ihany koa. Zay le fiainan'ny somampisamby. Ary io dia am'toerana maro sy amin'ny olona maro, arak'izay lazain'ny tompo hoe tsy mafana, tsy mangatsika tahaka ny fiangonan'ny Laodikia, na tsy maty, tsy velona, manana anarana velona nefa maty ihany. Zany hoe tsy manana ny fiainana kendren'Andriamanitra ho fiainan'ny zanany izay efa nomeny ny fifaliana sy ny fanjakana ao anatin'ny fitondrany. Jesosy Kristy mahita antsika ary mahita ihany koa raha ohatra ka mbola mitoetra na mitady ho tamana ao amin'ny somampisamby sika. Ary tsy Jesosy Kristy irery no mahita an'izany, fa na i Satana koa aza dia mahita an'izany ary mihevitra izany fa mbola endriky ny fahefany ampiarina zany. De hitantsika fa misy tokoa misy olona miaraka amin'ny kristianina, miditra ny am-piangonana, tao kristianina, kanefa dia rehefa mivoaka avy eo na tsy amin'ny fotoana intsony dia mahavita zavatra ratsy lavitra, mahavita fomba piteny ratsy lavitra, mahavita fomba fanao ratsy lavitra noho ny tsy kristianina akory aza. Reny lay manana ny toetra atao hoe mamitaka, ireny lay manana ny toetra atao hoe miatsara velatsia. Ny sary ampitsehoan'i Jesosy Kristy, ny sary ampitsehoan'Andriamanitra nyreny amintsika ka omeny am'izao fotoana zao, de hoy izy hoe ireny lay manatanteraka lay voalazan'ny Isaka fa izay manao hoe ny tanany de tanany Esau fa ny feony de feon'ny Jakoba. Zany hoe tsy arak'izay tena izy tokoa no ambaran'ilay tanana raha mifanitsiana amin'ilay feo. Ary Jesosy Kristy ao amin'ny Matio, filazantsarany Matio toko 5 hatramin'ny toko 7 moa dia anambarany tsara ny hoe ahoana ny fiainanao amin'izany fanjakan'Andriamanitra, izany fanjakan'ny lanitra, izany mahavahoaka an'Andriamanitra ety an-tany zany. Raha vakitsika zany dia ahoana anambarana azy hoe ahoana no iainantsika an'izany. Fa izy dia nilaza mihitsy manao hoe ny fiainan'ny olona toy izany dia fiainan'ny olona tahaka ny amboadia masika mitafy odi-janak'ondry, feno fitaka sy alemem-panahy kanefa masika sy te hamiravira. Mila mandiny tena sy mibebaka tokoa sika fiangonana matetika riavana satria zany moa zao ny fiainantsika ty fanjakan'Andriamanitra ty. Ny tsy maintsy bebahana sy atsiarovatena manko dia araky ty voalazan'ilay mpandiniky ty hoe mila mandiny tena mandrakarivo sika fiangonana hozy fa maro ny olona ao anatin'ny fiangonana no atao hoe faiseurs de semblant. Faiseurs de semblant. Tena marina tokoa zany fa misy fotoana ahitana hoe mandiso fanantenana le fiainan'le kristianina. Heverinao tena piny kanjo rehefa misy ny toe-javatra sy ny endrim-pisedrana miseho dia lasa ho azy ary tsy manana izay iorenany intsony. Irena amintsika dia engane amintsika rehetra zao mba tsy hisy faiseurs de semblant. Raha sanatrika izany tsy mbola tratraoriana akory fa mbola fotoana zao ahatsiarovatena ka hibebahana sy hifonana mba hananana toetra mendrika kokoa. Hoy ny tonokiratsika hoe de ny misy hafanana ka mangoraka ny fo manatona ny mpamonjy sao dia mangatsiaka indray
zao no andro famontsena ka vonjeo saoneninao. Ry mpanota miverena zao ankehitriny zao, sao itiny toroteny farafanasananao, sao anio ny fotoana farahavelomanao, ka za mba misalasale sao manjary neninao raha tsy mety mahalala izao fotoana mety zao. Izao fotoana atrehantsika zao dia fotoana mety satria hanomezan'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ny apôstôly ny dinidinika sy ny ho fiainana amin'ny mahaolony ny fanjakan'Andriamanitra antsika, amin'ny mahavahoaka an'Andriamanitra antsika. Koa inona ary zao no andrasan'i Jesosy Kristy amintsika hifato anatin'ny fanjakan'ny lanitra, na antsoina hoe vahoaka an'Andriamanitra? Inona no andrasany? Dia hoy ny apôstôly, mba ho fenoina ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina. Mba ho fenoina ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina. Raha lazaina amin'ny teny hafa kokoa dia ny hoe mba hifameno tsara ao amintsika ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina izay azontsika avy amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary zany ry havana no anisan'ny nitenenan'ny Mosesy tamin'ny zanak'Israely rehefa niteny taminy izy ka nanome ny dinidinika tsara ho antitra-nterina indray hoe iny rehefa nampianariko ianareo ny didy sy ny fitsipika araka izay nandidin'Andriamanitro Jehovah-Andriamanitro ahy mba harahinareo, koa tandremo ary ataovy zany fa izany no fahendrenareo sy fanananareo saina eo mason'ny firenena samihafa, fa handre ny lalàna rehetra izy ka hanao hoe olona endry sy manan-tsaina tokoa io firenena io. Deutéronomie 4:5 sy 5. Tafiditra ao anatin'ny fiainana andavanandro mihitsy izany fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra izany ka mitondra fahendrena ho amin'ny olona, ary zay nahatonga ny mpanao salamo hiaiky tao anatin'ny famoronana ny tononkira hoe ny fahatahorana an Jehovah ny fiandoham-pahendrena, fahalalana tsara no ananana izay mankatoa izany. Salamo 119:10. Ary ho fampiarana anio fahatahorana an Jehovah fiandoham-pahendrena io, zay ahazoantsika ny fahazavan-tsaina, ahatakarantsika ny sitrapon'Andriamanitra no nanoloran'ny mpanompon'Andriamanitra dia Jakoba ao amin'ny Jakoba 4:7-7, ka ilazany hoe ny fahendrena avy any ambony dia madio, tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po, be vokatsoa, tsy miahanahana na miantsara velatsia. Jakoba 4:7-7 izay ahitanao mazava tsara zany ny fahendrena madio, sans réserve, pur, tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, io ilay antsointsika hoe manaraka fandaminana, be famindram-po. Ny dikateny frantsay dia milazany hoe pleine de compassion. Ary io lay tanterahantsika ary araka ny voalazan'ny Paoly hoe mifampitondra izay mavesatra, na miara-mifaly amin'izay mifaly, miara-mitomany amin'izay mitomany, be vokatsoa, misy vokany, antenaina fa misy zavatra azo amin'ny olona manam-pahendrena ary tsy mampiahanahany zany. Ny fifankahazonao amin'ny tenin'Andriamanitra, ny fifankahazonao amin'ny tenin'Andriamanitra ry havana no mampisy an'izany eo amin'ny fiainanao. Raha vao ivelany zany dia mampireherehan'ilay olona. Izany ane no mahazava-dehibe ny fianarana sy ny fandalinana ny soratra masiny. Na dia tsy indraindray ihany aza ho isika. Io la nahatonga ny tandapa etiopianina nilaza tamin'ny Filipo hoe ataoko ahoana ny fahay raha tsy misy mampianatra. Ny olona endry sy mazava saina dia olona lina mandrakariva anontany tena amin'izay rehetra ataony hoe sitrapon'Andriamanitra ve izany? Inona ny sitrapon'Andriamanitra amin'izao ataoko izao? Sao dia mba tsy sitrapon'Andriamanitra ary no anaovantsika an'ity na hanarahantsika ny roa, fatra-panontany izany.
satria ilay fahalalana ny sitrapon'andriamanitra efa iainany amavahoaka ny fanjakany lanitra azy ka matahotra anao zavatra tsy ara-dalàna ao amin'ilay fanjakana zay anie olona miaina ao anaty fanjakana anankiray tahaka atsika zao miaina eto amin'ny tany na ny firenena frantsay dia tsy maintsy mitandrina mandrakarivotsika tsy andika ny lalàna frantsay tsy hanohitra ny lalàna frantsay satria fatatsika fa ato anatin'ny tany frantsay sika ary dia izay indrindra koa ao anatin'ny fanjakan'andriamanitra ianao vahoakan'andriamanitra ianao efa nomenanao ny lalàna ampahafantarana anao dia manjary miaina amin'izany ianao dia izay no evin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina amin'izany fahalalàna ny sitrapon'andriamanitra izany dia mba toy izany koa ry havana ny olona miezaka mamantatra ny sitrapon'andriamanitra ao amin'ny fiainany no afaka miaino ny hafa manaiky ahitsy mora arenina amin'ny zavatra mety mahasimba tsy hoe olona tanteraka akory tsy olona tsy mba manam-pahalemena akory tsy zany fa olona mora arenina mora ahitsy afaka miaino ary mahay miaino olona tsy mba honenan'ny fitsikerana fa tonga dia mangina aza raha toka hitantaran'ny sasany ny kileman'ny hafa ary zay no asainy lotera tandremantsika rehefa mampianatra izy amin'ny didy fahaenina hoe aza mamono olona dia mampahatsiaro izy hoe tandremo izy fa na dia ny fanalambaraka sy ny fifisana namana fotsiny aza dia efa famonoana ny maha izy azy sahady tsy kelikely zay ka efa mamono olona ianao raha vao manatanteraka izany fomba izany ho an'ny namanao ry fiangonana malala tian'andriamanitra homendrika amin'ny fanarahana azy isika eo amin'ny fiainantsika andavanandro na dia manana ny fahalemena samihafa azy ianao satria izay tokoa manko ny fiangonana ao amin'ny fiangonana no anarenan'andriamanitra anao ambara-pahatonga anao any amin'ny fanjakan'ny lanitra lay tena fahafenona eo anoloan'ny fitsarany Jesosy Kristy areniny ianao mba anana n'izany fiainany vahoaka ny fanjakan'ny lanitra izany ny iriny aminao dia ankatoa ny fanahy masina ary ny fankatoavana ny fanahy masina dia ny fankatoavantsika ny finoantsika ny tenin'andriamanitra ny fitiavantsika ny vavaka ary indrindra ny fomba ny fiangonana ny fiainantsika manaraka ny fomba ny fiangonana ity fahatelo ity somary tsy dia everin'ny olona maro ho zava-dehibe ka dia rehefa mamaky soratra masina any trano any izy na mahay mivavaka any ambadimbadika any izy fa tsy olon'ny fiangonana kanefa ao anatin'ilay iraka lehibe nampanaoviny tompo rehefa nitsangana tamin'ny maty izy ny hoe efa nomenao ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ tany dia mandehany ianareo ataovy mpianatro ny firenena rehetra manao batisa azo amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo ary indro za momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao mihitsy io lay hoe hitandrina izay rehetra nandidiko anareo io ny tanterahan'ny fiangonana ary io ny mahatenany Kristy ny tenan'ny fiangonana fa ny fiangonana no any nomen'andriamanitra fahefana sy alalana hiaraka amin'ny fanahy masina ka anazava sy hampianatra ny tenin'andriamanitra sy ny soratra masina ao anatin'ny fiombonana sy ny firaisana io fiangonana io mantsy io fiangonana io no antsoin'ny mpandinika hoe champ d'application ho an'ny vavaka sy ny soratra masina fa raha ohatra ka any ivelan'ny fiangonana eny na mahavita zavatra tsara ianao mahay miantro olona ianao tia namana ianao dia hoy ny tompo hoe na ny jentilisa sy ny mpamoritra zany mba mahay an'izany koa ary mahavita an'izany koa hoe zay zany tsy azonao atao fisipika hanamarinanao ny tsy maha ao anatin'ny fiangonana na ny tsy ilanan'ny fiangonana fa ny fiangonana ny tenan'ny Kristy ary zay faritan'ny fiangonana hoy Kristy na ao amin'ny Mateo na ao amin'ny Korintianina na ao amin'ny Efesianina no faritan'izy tenany ny antony dia satria zao rehefa entin'ny fisainantsika fotsiny manko isika ary zay tiatsika atao fotsiny no ataotsika zay tiatsika hietrana zay tiatsika homena misy tokoa mahavita be amin'izany mahavita be lavitra amin'ny ataon'ny fiangonana
fa rehefa tsy voatandrina io ka tsisy ary fanona miaro dia tsy hafa fa lasa subjectivisme ka mitondra firehareana mampirehire n'ilay manao azy indray ary rehefa mirehire ilay manao azy dia hoy ny tompo hoe efa azonao ny valim-pitianao tsy Andriamanitra tsony no andray andraikitra aminao ka na misy aza ilay teny hoe Andriamanitra tsy mba tsy marina ka tsy hanadino anareo amin'ny fitiavana sy ny asa tsara izay ataonareo dia efa nandraisinao lay valin'lay nataonao noho ny subjectivisme ao aminao sy ny firehareanao efa nitiafan'ny olona ianao efa nodokafan'ny olona ianao efa niorean'ny olona ianao fa mahavita azonao ny valim-pitianao. Zay no mahatonga antsika tsy maintsy hitodika mandrakariva hianatra sy hamantatra ny sitrapon'Andriamanitra ka hanaiky izay hitarihan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny, amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fiombonana. Zao ny tenin'ny Saint Augustin ilay regny fiangonana matsy. Na dia mahavita fahagagana azy ianao nefa nivelan'ny fiombonana dia tsinotsinony zany fa firehareana sy fiavonavonana ihany. Ankehitriny ary ny fiangonana no ampahatsiahivana antsika indray fa ny fahendrena tsara indrindra ho antsika ary ahitantsika ny tena fahazavan-tsaina honenantsika ao amin'ny fanjakan'ny mazava dia ny fiorenantsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka izay tarihy ny fanahy masina ary ny fomba famenono ny fanahy masina ny fahalalantsika ny sitrapon'Andriamanitra dia ny fitiavantsika hamantatra ny sitrapon'Andriamanitra hatrany. Io no hitaomany tompo antsika. Io zany zao no lalana dingana anankiray indray omen'ny apôstôly Paoly antsika hoe ho antsika izay miaina ao anatin'ity fanjakan'Andriamanitra efa niantsony antsika ity ka maha olom-bavonjy antsika dia meteza hamantatra sy hianatra mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra fa izany no manome fahendrena sy fahazavan-tsaina ary mihefarany amin'ny fanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra izany ka hipoiran'ilay fanampy feno ny fitiavana ataony amintsika hoe fa izay manome voninahitra ahy no omeko voninahitra ary izay manamavo ahy no afabaraka. Samuel voalohany 2:9 andalany 4. Ho an'Andriamanitra ireriny ny voninahitra izay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen.
kasi manay. Nasalutra nilalana asakan naritsi hambe nahendeka nalatsa Yesuku tsy mampanilona navesatra ny efanetiko toky fonano nasetriko tsy taitsao firozaratsilo sy nampivadipo ho tsinotsinona tompo ankiniko amina ny fiainako sy zay rehetra mikasikay hampianao hitantanatsy andao minominona hanjo na ho sarotra toko matoky anao ao ka tsy manay matoky anao zahay miandry ny marina fantatray anao fa tsy miangatra tompo miandrandra anao zahay miandry ny rariny tsy manay ny fanay nanananao matoky anao zahay miandry ny marina fantatray anao fa tsy miangatra tompo miandrandra anao zahay miandry ny rariny tsy manay ny fanay manananao tompo ankiniko amina ny fiainako sy zay rehetra mikasikay hampianao hitantanatsy andao minominona hanjo na ho sarotra toko matoky anao ao ka tsy manay minominona hanjo na ho sarotra toko matoky anao ao ka tsy manay. Ry Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy. Misaotranao indrindra izahay Tompo, noho ny amin'ity ora ity izay nomenao anay ka nandrenesanay indray ny teninao. Misaotranao izahay satria fitiavanao anay izany, ka mbola nanomezanao izany teninao izany, mba hahatonga anay hankatoa ny teninao ary hahatonga anay hanantona anao bebe kokoa. Misaotranao izahay satria nomenao tombonandro, ary izany tombonandro nomenao anay izany dia niangatanay aminao Jesosy, dia mba hitoeran'ny teninao aty anatinay, mba esoranay izay rehetra vitanay ka tsy nankatoavanay ny teninao. Ary mangataka aminao izahay ankehitriny ho anay izay mpiara-mivavaka dia fantatrao ny etaeta sy ny fanarinay, tsy miafina aminao izany Tompo, na dia tamin'izao andro sarotra izay diavinay izao ary dia matoky izahay fa araka ilay teninao hoe
na voakeja manodidina azy koa azy izahay de tsy mahafoy anay ianao fa mbola manome tombonandro anay ko dia ny angatanay aminao Jesosy de ny rahanao lalana aminay mandrakariva mba hahafahanay mijoro vavolombelonao na amin'ny teny na amin'ny asa ary ankehitriny zahay dia mangataka aminao ho an'ny fiangonana ziona vaovao ao ireo izay tao anatiny tsy fahasalamana de isaoranay ianao Jesosy noho ny fikarakarana ao an'izy ireny tamin'ny alalan'ireny dokotera izay efa nantsoinao manokany ireny hikarakara azy de isaoranay ianao satria efa tsara izy ankehitriny dia nirina isy angatanay aminao de mba nitoerany mandrakariva eo aminao. Mangataka aminao koa zahay ho an'ireo izay ao anatin'ny aretina mivavaka izay Jesosy mba hanafahanao an'izy ireny satria fantatray fa mpamonjy sy mpanafaka ianao araka ny teninao hoe raha ny zanaka no manafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo de matoky zany zay Jesosy fa amaly zany ihany koa ianao ary mivavaka aminao zahay ho an'ny barao mifiandraikitra foibe izay mitantana ny FJKM sy ny ambaratonga maro samihafa ao amin'ny foibe ary indrindra ny aty amin'ny synodam-paritany indrindra ny aty amin'ny fiangonana tsirairay avy ato anatin'ny synodam-paritany misy anay efa nifidy sy ny antso an'ireny mpanomponao reny ianao de ny ampahery azy tokoa anie ianao Jesosy amin'izao andro sarotra izay diaviny izao mba hahafahany mijoro vavolombelonao ka hanambara ny fitiavanao sy ny famonjenao izay tianao tanterana amin'ny olona rehetra de tonga eo amin'ny fotoana izay fangatahana vavaka ao anay tsirairay avy de ny etaetam-ponay tsirairay avy de hitanao zany satria zay mandray manitra anao mahita ny reto vahoaka maro samihafa izay miondrika mangataka aminao ianao Jesosy de ianao anie no hamaly vavaka an'izy ireo. De matoky indrindra izahay Jesosy fa tsy hiverina foana aminao ny teninao raha tsy efa avy nanatanteraka ny lanao azy de ny ahatonga anay olom-baovao eo anatrenao ary ny fangatahana izay efa nataonay teo de mba ho raisinao zany ary izany vavaka izany dia akambanay amin'ilay vavaka nampianarinao hoe rainay izany an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra omeo anay anio izay anina sahaza ao anay ary mamelana elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary mivoninahitra mandrakizay. Amen. Ny andininy fahatelo atoloria izotopo sy hery mba omeo afo mahay mihetry no ataontsika izao ny andininy fahatelo amby 7 alohan'ny tsodrano ary ny antema 540 ao aorinan'ny tsodrano. Ho tanteraka aminareo any nitsodrano izay atolodra amin'ny anaran'ny tompo. Hita ianao any ny tompoka hiaro anao, hampamirapiratra ny tavany aminao any ny tompoka hamindra fo aminao, hanandratra ny tavany aminao any ny tompo, ka hanome aminao ny fiadanany. Amen.
io an'andriamanitra irereny eny voninahitra amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Misaotra ny tompo sika ry havana, misaotra antsika rehetra indrindra koa niara-ny ombona foa mampanahy ary nanome voninahitra an'andriamanitra tamin'izao fiaraha-mivavaka izao. Andeha amin'ny raro antsika rehetra. Bon après-midi et bonne semaine. Mirary soa ry havana.